Hotsakosakoina? Hotsakosakoina? Dia ny atsipy ho an'ny manam-panahy. Ny fijaliana sy fanaintainana dia zavatra iray tsy azo sakanana, fa raha toa mandalo ny fahoriana dia fomba iray ahafahana miotra hitady fanoitra. Raha toa miankoditra ny fahantrana dia andosiro avokoa izay mety hamingana sy izay azo ialana. Raha mahatsapa fa mijaly sy miferinaina ianao dia isaory ilay Mpamorona. Porofo iray azo antenaina izany fa mbola velona ianao ka hiaina indray ho toy ny vorona. Raha sendra lavo an-tany, mbola nidina ihany. Raha toa reram-po, alaim-panahy ihany koa. Mety ho reraka na kivy, tratry ny famoizam-po. Dia tariho indray ny saina ary ametraka indray ny fahatokisanao ilay Mpahary anao. Raha mivavaka isika dia tsy hampidina ny Tompo. Hisintona azy ho ambany? Sanatria izany, fa hampiakatra antsika ho any an-danitra avo any. Izay rehetra eo ambany fanofanan'Izy Tompo dia mila ora fahanginana hiombonany amin'ny fony, handinihany natiora ary hiraisany amin'ilay Nahary. Tsy dia sarotra akory ny maniry ny hitia. Raha ianao no efa milona ka handraikitra fitia sy hamatotra ny voana dia mivonona. Afoko hatreo ireo tarainako, ho lokoiko tsara ny fisainako, azahoako mamboly sy miorika amin'ny fofo-manitr'ilay ahy mba fiainako. Amin'ny aretina mahazo anao dia fiantraika goavana sy lehibe ny mikolokolo fisainana tsara. Akaro iaby ny fiheveranao dia ho resy avokoa ny homamiadana mikiky anao. Ilay aretina mafy no heverinao fa hahafaty anao. Ny lafy tsara indray jerena, amin'izay ny any aoriana hizotra tsara tsy hisy ahena. Ambony tombana ianao raha vao jinery monja. Avelao ny fisalasalana satria ianao manan-kevitra mafonja. Tanisao avokoa ireo olo-manga fantatrao, dia katsaho sy tadiavo ireo lalan-davitra nizorany, alaivo tahaka avy eo ireo zava-tena nifotorany, dia ianao indray no mandimby toerana azy ho olo-manga tahaka azy. Amin'ny fahavelomanao, izao izay hihavanana amin'ny olona rehetra. Fandrao raha tsy eo intsony ianao, na amin'ny fahalasananao dia tsy hisy iray ankory hitomany na hitsetra. Ny fahita mahazatra dia ny mitovy no tafaraka. Izao ny fitoviana misy mba ho tsara lalandava ka ho zary fankahatahaka. Nanana zo hisafidy izay notiavinao ianao. Indro averiko aminao, tiavo izay safidinao. Satria ianao no manam-pahefana ny amin'izay ho fiainanao, ka n'inona karazan-gadra mety hamatotra anao na gadra vy tsy azo laizina hanidy anao an-tranomaizina, dia ianao no mitahiry karazana lakile hampivoha sy hampandeha ny fiainanao handeha. Aoka ho tadidinao fa ny fanampiako ny hafa dia afahako milaza fa izao sahady ilay ho ampiako. Hieny ilay fahoriako ka hitombo izany fifaliako. Hitombo hatrany ny vokatra, ho tratranao ny fetra avo, raha toa akambanao ny finiavanao rehetra sy ny fisainana miabo. Miovà ho amin'ny tsara. Hihatsaratsara ihany, sy vao maika ho amin'ny tena tsara hatrany. Raha hainao ny miafy sy mizaka dieny izao, ao aoriana dia ho ambinina, ho sambatra tokoa ianao. Ny tantely sy ny vahona, izay tafara-dalana eny dia hibanjinako ny hoaviko. Ny lafy tsara no ifantohako, hanadinoako sy hamafako, ireo lasa ratsy be dia be mitady hanjakazaka. sy hibahana ato an-dohako. Raha hain'ny hafa ny hahomby, nahoana moa no tsy ho hainao ny ho tafita sy ho lavorary amin'ny zavatra ataonao? Raha hainao ny mifehy sy manjaka amin'ny tenanao, mazava ho azy fa ho voafehinao izao tontolo rehetra izao. Moa ho fantatrao sakaiza fa tsy ny rano revea manganohano jerena ange no hanafaka hetaheta ny olona rehetra fa ny teny mamy am-pahendrena averimberina sesehena. Raha iainanao mialoha ny loza iray mety hanjo. Dia hankarary an-doha satria midikaizina indroa. Ny fahaizana mihaino ange no ahafahana mianatra e! Fa raha izao no asiana teny dia aleoko mianatra mihaino hatrany raha mbola taniko ny tany. Raha ianao no tsy mahay maka sy tsy mahita fifaliana amin'ny maha irery anao, dia azo atao ny milaza fa halanao ny fahafahana. Tsy mba mahita fifaliana fa miaina lava am-pahoriana. Ny feon'ny fieritreretana tsara indrindra dia rehefa ianao mitoka-monina ka misaintsaina fandalinana tao anaty fahanginana. Zay. Manao ahoana moa isika rehefa irery? Izao ny fitokana-monina sy ny fitoerana irery mba hanangonana hery. Ny vetso.